Atolotra ny XL Radio sy ny Tabatra Group ho anao mandritra ity herinandro ity ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Nankaiza ny ganan'i Lesilofo? Nosoratan'i. Tiajindreo. Ireo hanome aina ny tantara. Michel Raitratop no Rapproche. Aina Fitia no Finn. Sedra Nambinina no Lesilofo. I Antsa no Pelagie. Ary Jackie no Racista. Ny nandray feo. Antso Micaiah. Ny nanatontosa. Heritsoa. Andro fahefatra. Ody ô! Ody e! Aiza ny olona e? Fa iza izao e? Ah, oay! Kay Pelagie! Fa ahoana? Zay aho vao hanatitra lamba fa tratra hariva be dia tamin'ny alina vao mipasoka ka. Salama ve aloha madama e? Ie, salama. Ny resaka indray ve lasa aloha? Ie, salama ka. Ao mandrosoa ary e. Za anie mihevitra efa efa nentinao tamin'ny omaly hariva reto e. Dia ohatrinona moa izany ny volanao amin'ireo? Ah, ray alina ka. Lamba 50 isa ireo. Misy drap sy bodofotsy. Izany ve? Fa iza moa no nandefa lamba tany aminao dia le solofo sa Razisy? Justine moa! Fa iza koa izany? Ny ramose anao re madama! Dia tena mahita atao mihitsy izy iny ka! Ary inona indray izany ady nisy Raprosy omaly hariva izany e? Aoka re ry Pelagie a! Tsy haiko fa nila ady tany amin'ny Raprosy tany izy dia niantso vonjeo mihitsy e! Saika tsy nahita ny lalako-mbana. Fa inona koa ny olan'ny zareo e? Sa. Hum, niresaka tany hono le le Solofo sy Raprosy dia tsy tian'i Razisy izany. Dia lasa izy nankany amin'i Raprosy nony avy eo. Ny tena loza anie madama dia milaza hitory Raprosy e! Angaha? Tsy manaiky hono izy fa hoe vonoy vadinao e! Izany ve? Dia ahoana? Efa lasa naka certificat eny amin'ny dokotera izy izao. Ahoana tsara? Hay, fa akaiky hoe efa nihaino resaka ato ambadika ato ianao ity ry Zista a! Miomanana fa tsy maintsy migadra ianao androany. Lety e! Atao ahoana zany ry Josephine? Anatery kaly ihany ny bandy rehefa boro any zany ko. Ko raha tsy mitapy ako, rehefa any ianao dia any. Ianao no te hamono olona amiko. Fa za nga namono azy? Tena tsy namono azy mihitsy aho. Izy no vao nahita ahy dia tonga dia nanidina be kay nahavoa dia nifetaka tamin'ny tany tery fotsiny. Tsy voly ledala akory aho. Shh, tsy vahiny aminao sy ny laingalainganao aho e. Matoa izy mitory dia dia vonoinao izy izay. Shh, tsy raharaha akory angaha. Avelao izy hitory fa tsisy tonga dia migadra zany eo. Sady alako ny aleha e, anany ny retour, ho hitan'lah kely eo. Fa angaha ianao ry Dada Zisy manana vavolombelona Mba hoe nahita ny zava-misy? An? Vavolombelona? An! Tena tsy nahisa, tsy nisy nahita ny adinay roalahy ka! Fa angaha mila an'izany koa? Mila an'izany rehefa te hitady ny marina le rangahy tsisy saina ity a! Iza no nahita ny adinareo? Andriamanitra o! Andriamanitra ny vavolombelonako! Izy no teo an-tampon'ny lohanay tao dia ny devoly no arbitre! Satria izy no nampiady anay. Se dada Zizy Tena tsy mivazivazy aminao ary le tsisy saina ity a! Andriamanitra a, devoly e, izy e, izy e, iza mpijery e, fa iza mpijery, zay ny fanontaniana eto. Zany aloha eo ihany madama fa mameho vola a! Dia aleo ilaozako nareo fa mbola hanenjika lamban'olona aho. Hum, ty ary ny volanao dia azafady fa tsika koa tena variana amin'ity rangahy vendrana ty eto ko. Zay fa misaotra akia ry Pelagie a. Ie, misaotra betsaka e. Lasa aho. Iô. Fa nga efa lasa nivarotra ny nenitoa ry dadatoa? Sa mbola ao? Mbola ao lesy izy a! Fa ahoana indray? Misy inona? Ah, ka saika ho teneniko azy hoe le finday sao dia adinoko. Efa zay resaka zay ihany no nahatonga ny olana omaly a! Mbola zay ihany ny an'lah. Dadatoa! Inona indray e? Ka mbola ilaiko anie le izy e! Misy mba hiserana amin'i Pélagie. Inona? Zany hoa. Ataon'i Pélagie inona koa ialahy? Tsy mba hoe... Iza? Oay! Finina! Fa angaha ianao mbola ao? Iza hoa izy teo? Valio hoa Razisy a! Raprosy re a! Za koa ve dia hahavita an'izany e? Hay kay izany alahelon-javatra hafa mihitsy no tena nahatonga anao hamono an'i Raprosy? Raha izany a, tsy le resaka an'le solofo iny mihitsy. Ary zay koa zany dadatoa no nandefasana ho ale hiandry gana omaly iny a. Le ty koa lesy. Hitako. Izy aza lesy teny am-patsakana no nanasa lambako. Sady nenitoan'lah no niteny hoe tsy maintsy andrasana lesy ireo gana reo fa tsy manatody a! Sa ahoana chérie? Chérie? Chérie chérie inona? Tsy maintsy andrasana reo ry lesolofo a! Reo atody reo ange no mba tombony ho antsika any an-tsena e! Hita hoa neniko! Sady ndehana amin'izay ialahy aloha mamoaka gana fa efa ataondra anie izany andro izany e! Ary neny soa dia ateriko amina bisikileta. Mimany ianao dia ndao mihitsy ianao manatitra ahy any an-tsena e. Manitatra hadalana ato an-trano ato fotsiny. Dia ahoana ny sakafoko sy le zavatra dadatoa? Le zavatra inona lesy izany? Le hoe tsy tenenina amin'ny nenitoako. Inona indray izany ry lesolofo a? Inona no tsy tenenina amiko? Dia ahoana ry dadatoa? Ho teneniko ve? Tssss! Resa-dehilahy zany ry Rfina a! Resa-dehilahy zany. Le tiako lesy efa hoe tsy tenenina de mbola tenenina ihany. Resa-dehilahy inona e? Lazao ahy zany haingana. Tonga de tsy mividy finday an'ity ary le solofo raha vao tsy miteny an'izany eo ty. Aa, setroka re zany ry nenitoa a! De tandremo ny findaiko a! Setroka? Zany hoe mifoka sigara zany ianao ry le solofo? Hum! Iza no nampianatra anao foka sigara? I. Za aloha an! Fa iza hoa? Lesolofo a, iza hoa? Mety raprosndoza iny indray angamba no nampianatra an'i Leriko, iny ny namany ko! Fa tsy ianao nge ny anontaniako e! Valio haingana ary lesolofo a! I dada atory nenitoa, izy ihany kambony. Iza koa lesy a! Za ve dia hampianatra an'lah an'izany e! Za aza mihinam-paraky ko hanome soraha an'lah zany. Tena manondrana mihitsy izany raha olona marina. Ndana lesy lofo miandry gana a! Andao handeha Razisy a! Ndao ary e! Tena leo ny zavatra ataonareo aho marina. Eny ary e! Dia aza adino ilay zavatra nenitoa a! Lesy lofo ty tena tsy mba namana mihitsy ka! Manitsoka foana le dala. Ah! Mahavesatra koa anie nareo zany ry Finn e! Marina raha tsy efa ho 60 kilao nareo raha izany ko! Ianao ny kely henako, olona efa reraka ny toaka koa ve moa gaga e! Ao aloha midina kely fa fiakarana be io aloha io ka! Marina raha mba voahitsaka ty bisikileta ty! Miakatra kely io koa ve Razisy a! Mbola ho aiza zany ny fiakarana mankany aminay any an-tanàna nefa mbola andehananay bisikileta foana. Ka nenao ne zany tamin'ny fahatanorana kosa e! Zao efa tanora zokiny ko! Ao midina ka! Humm! Marina izany e! Humm! Ary haingana fa tena atoandro be ny andro sady raha ohatr'izao koa vao hamoa tsena tena taraiky be. Finina? Ahoana e, misy inona indray? Hoe ampiana tosika ve? Aha ka, iny raprosy. Mety avy eny amin'ny dokotera angambako. Aiza? Ie, tena izy iny fohy kely iny. Andao resahana Razisy a! Anaovana raharaha fihavanana raha mety. Ndao ary e! Tena mety izay. Dia iny resaho ry Rufine a! Ohatran'ny tsy tsy mahita antsika akory aza izy izany ko! Ah, Radada Prosy a! Azafady vetivety ange ianao e! Ahoana nenareo zay e? Oay! Ary toa i Fine sy Razista? Fa ahoana e? Mba saika hiresaka kely aminao re zahay azafady a. Za mihitsy ry dada Prosy a! Mba vetivety fotsiny aloha e! Zany e! Ka ho atao eto ve sa ho any an-trano? Aiza no mety aminareo e? Sady za koa anie maimaika ihany e! Dia dia ahoana izany Razisy a? Eto sa ho any an-trano tsika? Tsy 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 aleo ve eto ihany e? Tsika koa mbola maimaika ko. Dia ahoana e? Inona izany ny fanapahan-kevitrareo roa e? Aleo eto ihany ry Dada Prosy a! Tonga dia teneno ka! Za nga no higadra? Fa ahoana e? Toa ilaozanareo mifaniraka eto fotsiny ko fa misy inona marina e? Ka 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 zao re ry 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 dada dada Prosy a! Mino anareo ne za e! Mba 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 tsy ho hay re ny ny fitoriana naterinao eny amin'ny polisy raha raha mba mety e! Hifonana re iny zava-bita omaly iny e! Ah, zay vao azoko. Ary heverin'ireto fa nitory azy aho zany ko. Hum. Aleo rangaha araraotina. Ahoana tsara hoe Razista? Zay hoa e! Avereno hoe fa za koa anie ohatran'ny tsy dia maheno tsara e! Zany moa e! Mba aza adoboka re za e! Fa omeko aby ze vola tedavinao rehetra e! Natolotry ny Excel Radio anao teo ary ilay tantara mitondra lohateny hoe. Nankaiza ny ganan'i Lesilofo? Nosoratan'i. Kiajindreo. Ireo nanome aina ny tantara. Michel Raitratop no Rapproche. Aina Fitia no Finn. Sedra Nambinina no Lesilofo. I Antsa no Pelagie. Ary Jackie no Razista. Ny nandray feo. Antso Mikaia. Ny nanatontosa. Herintsoa. Mbola hitohy.